Jiala agnaty fôkonao tameka. Nahitako fisy jaly niaignako raha mahatsiala pôko anao tameka. Misy fomba be karaoke party tianao e! Ka ho anao izay mieritreritra izay handray anjara dia efa misokatra ny fisoratana anarana ao amin'ny Dreaming amin'ny CRGS quatrième étage. Ho an'ny misy bomba be dia 18 ans à 35 ans no mahazo mandray anjara amin'ny karaoke ndraikany 14 à 35 ans. Ka ho an'izay handray anjara amin'io dia tonga teny ambaketo fa misy loka marobe zaraina amin'ny fotoanan'io. Tena maro, tena maro, tena maro be. Aza tara aza tara fa dia maresaka io e. Ka ny fotoanantsika amin'ny Espace Royal, casting sy éliminatoire 10 décembre ho avy zao. Ka ny demi-finale 23 décembre amin'ny Espace Royal ihany a. Dia ny 30 décembre finale. Ka dia zay magnentana antsika jiaby izy fa tonga na mahay mihira be dia tonga mafata. Tianao e. Jiala pôko anao tameka.